manitra tainy miaino ny tsy manao vavapona azony riny andria manitra masoandrony ifanay masina itaridalana ditahini Jesu nuvoninaini niramarina Kristi nufiangyuani diavu Jesus nuniteni ufiavanana ritini nuretra. Alady faina amby roapolo volana aprily 2022 alady farany am'izao volana aprily zao ry havana ny alady anio miara-mankarazan'Andriamanitra hatrany isika ny amin'ny fahatserovana ny fandresen'i Jesosy Kristy ny fahafatesana. Alady faharoa manaraka ny Pasika rahateo anio. Ny lohahevitra ibonatsika dia ny hoe mahatoky ilay Andriamanitra velona noho ny amin'i Jesosy Kristy izay fanandresan'ny fahafatesana no ananatsika ihany koa zany toky zany fa Andriamanitra velona ny Andriamanitsika ary tsy mivadika amin'ny fanekeny efa nataony ho an'izay rehetra mino azy izy. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ho aminareo rehetra ny ry havana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tombontsika. Amen. Hanatona ny tompo isika ry havana hiara-mankalaza azy ny salamo 440 ny 1 ka hatramin'ny 4 miombonatsika amin'ny anaran'ny tompo. Arovy aho Andriamanitro fa mialiko aminao aho. Hoy izao ny amin'i Jehova, tompoko ianao, tsy misy hoananako azo oharina aminao. Ary ny amin'ny olona ambony tany, reo ny olona tsara laza izay sitrako indrindra. Ho be ny fahoriana izay manovan'Andriamanitra takalo ny hafa. Tsy mba hanatitra ny fanatitra ahidiny aho, ary tsy mbo tonono ny molotro ny anarany. Jehova no anjara lovako sy kapokako, ianao no mampaharitra ny anjarako. Ny voafaritra ho anjarako dia ho ny tany mahafinaritra, eny manandova tsara aho. Amen. Eny hoe amin'ny fanajana sady eritrereto tsara ry havana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia omeko anao ny satroponinahitra fiainana. Amen. Kani
Rehavana malala manoloana zany sitrapon'Andriamanitra izany. Tsy misy tanteraka tokoa isika anatrehan'ny tompontsika. Efa nivadika sy niala tamin'Andriamanitra isika noho ny tsy finoantsika, noho ny tsy fahatokitsika azy. Andeha samy anatina ny tompo ary iaiky ny faotantsika isika, hivavaka isika rehavana. Andriamanitra rainay zay tsy mahafoy anay zanakao ianao, nefa izay dia mivadika ny fanekena aminao mandrakariva. Miala aminao zahay ary menomeno anatrehanao azy, satria tsy manaiky ny fitondranao ny fiainanay. Ndretzay manatona anao ndray, miverina eo an-tongotrao, miverina eo am-balanao. Raiso izay Tompo, ary meteza mba hamindra fo aminay tsirairay avy. Zany ny ombonanay rehetra manao hoe: Rerainy be famindram-po, mitalao aminao zahay, mamelany helokay, diovy izay ho fampahotana, sasao izay ho afa-keloka, ary avozy ny fananay mbo veloko anompo anao, ny fitiavan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, nangatanay aminao. Amen. Rehavana malala ho anao zay meky ny faotanao marina ka hiverina amin'Andriamanitra. Raiso amin'ny fifaliana ankehitriny ny teny famelan-keloka omen'Andriamanitra anao. Ny famindram-pon'i Jehovah tsy nalany ritrantsika, fa tsy nitsahatra ny fiantrany. Vaovao isa-maraina izany, lehibe ny fahamarinany. Voaverany elokareo rehetra noho ny anaran'ny Tompo, mideran'Andriamanitra. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomena ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Amen. Voninahitra amin'ny avy indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadaniny eto ambonin'ny tany
ho amin'ny olona kasitrahany. Jesús akaiza mizaza tubuku. Jesús akaiza malaza lianu. Zaziza hanitarana amina. Bula marefuniana taluna. Jesús akaiza malala tukina. Akan batsimu adalah Isa. Jesús akaiza mizaza tubuku. Jesús akaiza malala lianu. Prions. Seigneur, nous te remercions de nous avoir accordé une nouvelle journée aujourd'hui. Nous te remercions aussi pour ton amour, ta paix et ta protection chaque jour, surtout en cette période difficile. Nous te demandons, Seigneur, de nous aider à nous concentrer et à recevoir ton message à travers ta parole pour que nous puissions avancer avec toi. Amen. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas sans prudence, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Éphésiens chapitre 5, versets 16 à 17. Durant ce confinement, on compte les jours, les heures, les minutes, voire même les secondes, car on a beaucoup de temps devant nous. On cherche souvent des activités à faire, comme s'améliorer en cuisine, regarder des films sur Netflix, ou s'occuper de soi en faisant du sport, des soins du visage. On peut faire tout ce qu'on veut. Mais la question qui se pose aujourd'hui, c'est est-ce qu'il y a une place pour Dieu dans notre quotidien ? Car oui, prendre soin de soi, c'est une très bonne chose. Mais nous devrions aussi penser à prendre soin de notre relation avec Dieu, améliorer notre relation avec lui. Car c'est lui qui doit être en premier dans nos vies, dans nos cœurs, car c'est à lui qu'on remet chaque chose de notre vie. On a tendance à faire une liste de tout ce qu'on devrait faire chaque jour, une liste d'objectifs à atteindre en une journée, en une semaine, en un mois, voire même une année. Et bien on devrait faire la même chose avec Dieu. C'est-à-dire que notre objectif serait d'améliorer notre relation avec lui chaque jour, chaque semaine, chaque mois, chaque année. C'est le moment durant ce confinement de se poser et de lui accorder du temps. Car souvent, dans notre vie quotidienne, on n'a pas forcément le temps de nous-mêmes à accorder du temps à Dieu, en dehors des cultes le dimanche à l'église, en dehors des conf-calls ou des études bibliques. Car tout le monde travaille du matin au soir, et quand on rentre, on est fatigué, on doit s'occuper d'autres choses, des tâches ménagères ou autres. Et c'est pareil pour les étudiants qui travaillent le week-end. Quand ils rentrent chez eux, ils doivent faire leurs devoirs ou autre chose, et ils n'auront pas forcément beaucoup de temps à accorder à Dieu, ou du moins le temps sera très limité. Là, c'est le moment pour vous de faire votre liste de lecture biblique, de prière, avec plusieurs sujets qui vous tiennent à cœur, qui vont vous aider à améliorer votre relation avec Dieu, comme par exemple lui demander à avoir un cœur léger, lui demander à avoir la force de pardonner. C'est le moment là de demander à Dieu de t'aider à pardonner des personnes en qui tu as de la colère. Car si toi tu demandes à être pardonné, alors que toi-même tu ne sais pas pardonner, ce n'est ni bon pour toi, ni bon pour ta relation avec Dieu. Car qui sommes-nous pour ne pas pardonner, sachant que Dieu lui-même nous pardonne ? Comme on peut le voir dans Marc, chapitre 11, verset 25, que je lis au nom de Jésus, «
Et lorsque vous êtes debout, faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Tu peux aussi prier pour avoir la paix en toi, mais surtout avec Dieu. Et de même pour lâcher prise, de lui faire confiance. C'est le moment de placer notre vie entre ses mains et de lâcher prise, et non de vouloir faire ce que nous on veut. Comme par exemple pour cette année 2020, tout le monde était enthousiaste, c'était l'année 20 sur 20. La plupart des gens étaient là, oui, c'est l'année 20 sur 20, c'est une année de réussite. On aura plein de nouveaux projets, nouvelles voitures, plein de voyages et tout le tralala. Qui aurait pensé qu'on serait tous là confinés en ce moment et que la plupart de nos projets seront tous en stand-by? Et dans cette liste, demandez à Dieu de nous aider à ressentir cet amour inconditionnel qu'il a pour nous, à travers sa parole et à travers ce qu'il fait pour nous. Là, c'est le moment de voir chaque bénédiction que Dieu nous accorde chaque jour, comme le fait déjà d'être vivant, d'avoir une journée en plus chaque jour, c'est une grande bénédiction. D'avoir la santé, on est tous protégés car on peut rester chez nous, confinés, sans mourir de faim. On peut manger à notre faim et en plus on peut avoir le choix. Et tout ça, c'est des grandes bénédictions. N'oublions pas que nous proposons des projets, mais c'est Dieu qui nous l'accordera et que chacun de ces projets sont des plans de bonheur pour nous. Comme on peut le voir dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Sortons de ce confinement grandi avec l'amour de Dieu. Sortons de ce confinement en sentant chaque bénédiction de Dieu et en ayant surtout amélioré notre relation avec lui. Prions. Seigneur, nous te remercions pour ce moment avec toi. Aide-nous à passer des moments de qualité avec toi et que nous puissions nous rapprocher de toi chaque jour. Amen. Indray zany hafaliana sady eo ampiandrasana ny fahitana sy ny famakina ny teninao ary indra koa ny fahendresana ny afatra aminao. Ny teninao izay mitarika anay mandrakariva ho amin'ny fahalalana sy ny fahelena, indra koa mamatsy ilay andala ny rarina sy ny fahamarinana ary mampitoerana ny analandava eo amin'ny finoana sy ny fanantenana ary ny fitiavana sy ny fampihavanana amin'izay. Ny teninao ry Tompo izay nanerenao ny tany sy lanitra sy tontolo izao mba hangatahana kio mba norenanao ambony sampom-boly izany atonga ny ariny kio mba andafitra lamba madio ny fanahinay ka izanay maray sabatra ny fanahavanao ahafahanay mandresy lay fahavalo ratsy manafina ny tavanao sy manelanelana anao aminay. Fanahy masinao nangatahanay ry Tompo manazava koa ny sainay tsy hironanay amin'ny akaviana amin'ny akavanana mba zotra amin'ny lala mahitsy eo ampanaletarana kidy miara-dalana aminao.
iteninao zay sabatra roa lelona sady maranitra zay ingaviana indrindra sy angatana aminao le tombo mba tsy alamaina izy zany raha tsy mahatateraka ny fiavaozana tianao tanterana ame mpanomponao tsirairay avy toetrana miditra teto tsy irezina raha voakity ry tompo mba mila fanavaozana zay am'zany mba entina indray mamakivaky terinandro ty zay vao nisatana androany zay tombona ny mpavelona vao nomena ianao raha teo ka saorana iana sady izany de aminarinao Kristy tompony fahefana ary ny teny sy ny asa nanaovana zany bavaka izany saotra tompo amen. Amin'ny anaran'ny tompo. Fa nitsangana Petera sy ny 12 lahy dia nanandrapeo izy ka nanao taminy hoe ry lehilahy jiosy sy izay rehetra monina eto Jerosalema aoka ho fantatrareo izao ka ino ny teniko. Tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo fa vao ora fahatelo ihany izao ny andro. Fa izao ilay nampilazaina ny Joela mpaminany hoe ary amin'ny andro farany hoy Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ary ny zanaka lahinareo sy ny zanaka vavinareo haminany ary ny zatovinareo ahita fahitana ary ny lahy antitrareo anonofy ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia andatsahako ny fanahiko amin'izany andro izany ka dia aminany izy. Ary anisy fahagagana eny amin'ny lanitra ambony aho sy famantarana amin'ny tany ambany dia rasy afo ary zavo misetroka. Ny masoandro ampodiana ho aizina ary ny volana ho rà alohan'ny ahatongavan'ny andron'i Jehova. Dia ilay sady lehibe no malaza ary na zovy no hiantso ny anaran'i Jehova dia ho vonjena. Ry lehilahy Israely, mianohy izao teny izao, Jesosy avy any Nazareta, lehilahy nasehon'Andriamanitra teo aminareo tamin'ny asa lehibe sy ny fahagagana ary ny famantarana izay nampanaovan'Andriamanitra azy teo aminareo tahaka ny fantatrareo ihany. Izy efa natolotra araka ny saina ny nina sy ny fahalalàn'Andriamanitra rahateo dia nombonareo sy nofononareo tamin'ny tanan'ny olona tsy tandalàna. Fa Andriamanitra nanangana azy rehefa nahafaka ny fanaintainana ny fahafatesana satria tsy laitra n'izany ho azoniny izy. Fa Davida milaza azy hoe nijery an Jehova teo anatrehako mandrakariva aho satria eo ankavanako izy ka mba tsy angozozo aho. Dia izany ny faliany foko sy ny raviravon'ny lelako, ny nofoko koa hitoetra amin'ny fanantenana. Fa tsy ho foina ho any amin'ny fiaina tsy hita ny aiko ary tsy hamela ny iray masonao ho tratry ny loha ianao. Nampahafantatrahy ny lalanainy ianao, hampifaly ahy indrindra amin'ny tavanao. Ry rahalahy, aoka aho mba ilaza aminareo marimarina ny amin'ny Davida patriarka fa efa maty izy ka nalevina koa ary ny fasiny eto amintsika mandrak'androany. Ary satria mpaminany izy ka nahalala fa Andriamanitra efa nanao fianianana taminy fa izay ateraky ny kibony no hipetraka eo ambony seza fiandrianany, koa raha nahita rahateo izy dia nilaza ny fitsanganan'i Kristy. Fa tsy nafoy ihany amin'ny fiaina tsy hita izy ary ny nofony tsy tratry ny loha. Izany Jesosy izany dia efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona izany izahay rehetra. Ary rehefa nasandratry ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'ny iray ny fanahy masina izay nokasainy dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo. Raha ilay tsy mizatavan'olona fa mitsara araka ny asan'izy rehetra no antsoinareo hoe ray dia mitondra tena amin'ny fahatahorana mandritra ny andron'ny fivahiniananareo ety. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotananareo tamin'ny fitondran-tena adala izay azonareo tamin'ny netin-drazana. Fa ny rahasoan'i Kristy
toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilemy ary tsy misy pentipentina izay fantatra raha teo fony tsy mbola ary ny fanorenana izao tontolo izao fa efa naseho tamin'izao andro farany izao noho ny aminareo izay mino an'Andriamanitra amin'ny alalany dia ilaina nangana azy tamin'ny maty ka nanome voninahitra azy mba hiorenan'ny finoanareo sy ny fanantenanareo amin'Andriamanitra. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary indro ny sorolahy tamin'ny reny nandeha tamin'izany andro izany akany amin'ny vohitra atao hoe Emosy, tokony ho enimpolo stadiora any Jerosalema. Dia niresaka ny amin'izay zavatra rehetra nanjoa izy, ary mbola niresaka sy niara-ny saina izy dia nanantona Jesosy ka niaraka taminy. Nefa ny mason'ireo noazonina mba tsy hafantarany azy. Ahoy izy taminy: ahoana izao teny resahinareo eto am-pandehanana izao? Dia nijanona ireo sady nalahelo tarehy. Ary ny anankiray izay atao hoe Kleopas namaly ka nanao taminy hoe: ianao irery va no vahiny mitoetra any Jerosalema tsy mba mahalala izay zavatra tonga tao amin'izao andro izao? Ahoy izy taminy: zavatra manao ahoana moa izany? Ahoy izy roalahy taminy: ny amin' Jesosy avy amin'ny Nazareta, mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Dia ny amin'ny nanoloran'ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanapaka eto amintsika azy, anamelohana azy ho faty sy ny nanombonana azy tamin'ny hazo fijaliana. Nefa nantenainay fa izy no ilay efa anavotra ny Israely, ary tsy izany ihany, fa androany no andro fahatelo ohatr'izay natongavana izany. Nefa kosa ny vehivavy sasany izay namanay na very-hevitra anay fa tany amin'ny fasana maraina koa izy, ary raha tsy nahita ny faty izy dia tonga ka nilaza fa efa nahita anjeliny izy kosa, izay nilaza fa velona izy. Dia nandeha ny sasany izay nomba anay ka nakany amin'ny fasana, ary nahita araka izay nolazain'ny vehivavy nefa izy tsy hitany. Ary hoy izy taminy: ry adala sy votsasaina, ka tsy mino izay rehetra nolazain'ny mpaminany. Moa tsy tokony ho niaritra izany va i Kristy ka hiditra any amin'ny voninahiny? Dia nanomboka hatramin'ny Mosesy sy ny mpaminany rehetra izy, ka nanambara taminy hevitry ny teny milaza azy ao amin'ny soratra masina rehetra. Ary efa mby teo akaiky ny vohitra izay efa alehan'izy roalahy izy, ary Jesosy toa nanao andeha lavitra kokoa. Ary ireo nanery azy ka nanao hoe: mitoera ty aminay, fa efa ho hariva izao, ka lasa davitra ny andro. Dia niditra hitoetra tao aminy izy, ary raha niara-mipetraka nihinana teo aminy izy dia nandray ny mofo ka nisaotra, dia namaky sy nanoditra azy. Dia nahiratra ny mason'ireo ka nahalala azy, fa izy kosa dia tonga tsy hitany. Dia niresaka hoe izy tsy nangorankoraka va ny fotsika raha niresaka tamintsika teny an-dalana izy, ka namoaka ny hevitry ny soratra masina tamintsika. Dia niainga tamin'izany ora izany izy roalahy ka niverina nakany Jerosalema, ary nahita ny raika ambin'ny folo lamba amin'izay nomba azy tafangona teo, sady nilaza hoe: efa nitsangana marina tokoa ny Tompo, ka efa niseho tamin'ny Simona. Ary ireo kosa dia nilaza izay efa niseho teny an-dalana sy nahafantarany azy tamin'ny namakina ny mofo. Amen.
hanamafy ny finoantsika isika ry havana, ifanikempinoana ny keanina no imbonantsika rehetra mandritra izao fotoam-pivavahana izao. Isika mino an'Andriamanitra tokana ray tsy tofo, nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra, na ny hita na ny tsy hita. Izao mino an' Jesosy Kristy tompo tokana, zanaka lahy tokan'Andriamanitra, teraky ny ray talohan'izao rehetra izao. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina, nateraka fa tsy natao, iray fomba amin'ny ray. Izy ny nahariany izao rehetra izao, nidina avy any an-danitra ho antsika olombelona sy ho famonjenantsika, ary tonga nofo tao Maria Virjina no niherin'ny fanahy masina, ka tonga olombelona. Nombona tamin'ny hazo fijaliana ho antsika tamin'ny andron'ny Ponty Pilato, nijaly ary nalevina, nitsangana velona tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina, niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'ny ray, ary ho avindray ambony nahatra hitsara ny velona sy ny maty, ka tsy hanapahataperana ny fanjakany. Isika mino ny fanahy masina, tompo sy mpamelona avy amin'ny ray sy ny zanaka, hitsahona sy miamboninahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka, ary niteny tamin'ny vavan'ny mpaminany. Isika mino ny fiangonana iray, masina, manerana izao rehetra izao, araka ny fanorenan'ny apôstôly. Izao manaiky ny batisa iray ho famelan-keloka, ary miandry ny fitsanganana ny maty sy ny fiainana mandrakizay. Amen. No manangana faneva ariha eva azie aluana marube mumba mitati mifia ry havana malalo amin'ny tompo, mbola ho ampitombola ho aminao hatrany any ny fahasoavan'ny tompontsika. Mahatoky ilay Andriamanitra velona, izany no loha hevitra imbonantsika ry havana amin'ity alahady maraina ity. Andriamanitra velona tokoa ny Andriamanitsika ka tsy mivadika amin'ny fanekena izy, fa Andriamanitra nahary zao tontolo zao, Andriamanitra velona mandrakizay, Andriamanitra miazona ny tantaran'izao tontolo zao, Andriamanitra momba ny fiangonany, ary dia naseho an'izany tamin'ny Petera izay nitory teny teo anoloan'ireo jiosy, rehefa tao aorianan'ny Pentekosta ka nandray ny fanahy masina ny apôstôly, indro tamin'ny kafanam-po Petera, nitory teny teo anoloan'ny vahoaka, fa ilay Jesosy Kristy izay maty kanefa efa nitsangana tamin'ny maty ka nandresan'ny fahafatesana, efa niseho tamin'ny mpianatra, dia efa nambara ny mpanao salamo, efatry ny ela, dia any amin'ny salamo 4:40 izay ohatra anankiray, izay ho raisintsika androany ary raisin'ny Petera rahateo, mba hanamafisana izany fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty zany. Fa inona moa ry havana no tao an-tsain'ny mpanao salamo, raha nanoratra an'izany salamo 4:40 zany izy, satria efa tany aloha ela talohan'ny nahatongavan'i Jesosy Kristy no efa nanorata ny mpanao salamo izany salamo 4:40 zany, kanefa dia niraisina ty amin'ny testamenta vaovao ary niraisiny Petera ho toy ny fahatanteran'ilay
teny fikasan'Andriamanitra zay fanambarany tamin'ny mpanao salamo ny aty amin'ny fahatanteran'izay ny aty amin'ny Jesosy Kristy lay tsy voatana ny fasana fa nandresy ny fahafatesana kosa. Andeha ro jerentsika ravana ka ampilaharitsika ireto texte anankiroa reto dia voasoratra amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 ka ny 5:5 ka hatramin'ny 7:20 ary ny salamo 1:10 ny 7 ka hatramin'ny 2:10. Vakitsika aloha izay voasoratra ao amin'ny asan'ny apôstôly amin'ny anaran'ny Tompo. Fa Davida milaza azy hoe ny heran'i Jehovah teo anatrehako mandrakariva aho, satria ao ankavanako izy mba tsy hangozozo aho. Dia izany no ifalian'ny foko sy ny ravoravon'ny lelako, ny nofoko koa hitoetra amin'ny fanantenana. Fa tsy ho fonao any amin'ny fiainatsita ny aiko, ary tsy hamela ny ray masonao ho tratry ny loha ianao. Nampafantatra ny lalanainy ianao, hampifala indrindra amin'ny tavanao. Amin'ny salamo 1:10 isaotran'i Jehovah zay manome sainay aho, ary raha mialina aza dia manana trano foko. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah, fa eo ankavanako izy ka dia tsy hangozozo aho. Izany no ifalian'ny foko sy ravoravony ny fanahiko, eny ny nofoko aza hitoetra tsy manana ahy, fa tsy ho foinao any amin'ny fiainatsita ny aiko, tsy hamela ny ray masonao ho latsaka ao ny lavaka ianao. Hampafantatra ny lalanaina ianao, fa havokisa-pifaliana no anatrehanao, ary fafinaretana no eo an-tananao kavanana mandrakizay. Misy fitanisana maro riava nataon'ny mpanao salamo eto, zay tony ny tanisa amin'ny fony manontolo, ny sainy manontolo ny 5:7. Isaotran'i Jehovah zay manome sainay aho, ary na amin'ny alina aza dia manana trano foko. Ny foko izay ambara eo dia ambarako hoe ny voako, le foie ozy ny teny frantsay. Zany hoe ny fo na ny vo, rehefa jerenao amin'ny testamenta aloha dia manambara ny ivon'ny fahavelomana mihitsy. Zany hoe rehefa milaza an'ireo tova ireo ny mpanao salamo dia toy ny manambara mihitsy hoe tena avy any anaty lalina mihitsy ny mahatsapa an'ilay fanatrehan'Andriamanitra. Ao anaty lalina mihitsy ny mahatsapa ny fiombonana amin'Andriamanitra sy ny asan'Andriamanitra ao amin'ny fiainako. Ka na dia anatin'ny eritreritro any aza dia resy lahatra aho, fa Andriamanitra dia miaraka amiko isan'andro isan'andro. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah, fa eo ankavanako izy ka dia tsy hangozozo aho. Eo anatrehako, eo ankavanako. Tao filazany zany fa Andriamanitra dia miaro azy, Andriamanitra dia momba azy. Zay ny ambarany amin'ny 1:1 amin'ny salamo 1:10. Arovy aho Andriamanitra fa miaroko aminao aho. Fielofan'Andriamanitra, Andriamanitra dia miaro, miambina izay rehetra matoky azy, dia tsy hangozozo aho. Inona tena tiana ampitaina amin'io raha jerena ny teniny fototra nanoratana azy riavana dia hoe dia tsy ho faty aho ary tsy atahotra ny fahafatesana. Izany no ifalian'ny foko, miverina indray ilay fo, hiravoravon'ny fanahiko, miampy hatrany ny faharesen-dahatra. Ny nofoko aza tsy manana hay ahy, mitoetra hatrany le fahatikinan'Andriamanitra, ka tsy ny saina ihany na ny fo ihany, fa hatramin'ny fanahiny aza. Ny ambara amin'ny fanahy eo dia ny voninahitra no ambara eo, kavod ozy ny teny frantsay, teny hebreo azafady. Zany hoe lay hitoeran'ny lanja sy ny maizy azy, lay voninahitra sy ny fiainany manontolo dia miara-paly eo anatrehan'ilay Andriamanitra zay mahatoky. Dia hoy izy amin'ny 10:10, fa tsy ho fonao any amin'ny fiainatsita ny aiko, tsy hamela ny ray masonao ho latsaka ao amin'ny lavaka ianao. Tena dika tena nambarana amin'ny hoe lavaka dia fasana. Fasana ny tiana ampitainao. Ary dia toy izy amin'ny 1:11 manao hoe ampafantatra ny lalanainy ianao,
fa fahafikisam-pifaliana no anatrehanao ary fahafanaretana ny eo an-tananao kavanana mandrakizay. Ny mandrakizay ambara amin'ny andinina faika ambin'ny folo ry avana rehefa dinianao tsara ny teny nanoratana azy amin'ny teny fototra de hoe eo an-tananao lalandava avo. Zany hoe tsy avy hatrany de le mandrakizay etrerentsika fa ny finoan'ny mpanao salamo de zao hoe izao zay miaraka amin'Andriamanitra kehitriny, miara-miaina aminy ary matoky azy, izao zay manompo an'Andriamanitra, mametraky ny fitopisako amin'ity Andriamanitra velona ity, Andriamanitra zay topoko ka tsisy Andriamanitra hafa zay atopisako akoatran'izany. Matsy ambara eny amin'ny Salamo 4:1-5 ery milaza mihitsy ny mpanao salamo manao hoe niara amin'ireny fanompo-tsampy, ny amin'ireny sampy zay topony ny hafa reny fanatitra ataony reny dia tsy hanonona ny anaran'ireny akory afo, fa ny ahy dia Jehovah no anjara lovako, izy no mampaharitra ny anjarako, safidy entitra sy mazava, tsy miaotraotra fa manambara mazava fa Andriamanitra no topony sy vavahany raha mbola meny atao amin'ity tany fandalovany'ity izy. Dia ny faharesen-dahatra ny mpanao salamo de zao hoe mahafinaritra ny miaina eto ambonin'ny tany miaraka amin'Andriamanitra, ka izao de mangataka amin'Andriamanitra mba omeny andro lava ary ho salama aho. Zay ny tany sanan'ireo tova samy hafa nambara teo, ho salama soamantsara aho ka ho tratra antitra mihitsy aho, zay vao ho tonga amin'izany fahafatesana zany, fa tsy sanatria ho tonga amin'ny fahafatesana tsy ampoziny na fahafatesana loloatra, mort prématuré ho ny teny frantsay. Zany hoe fahatokina an'Andriamanitra na de miaina eto ambonin'ny tany any aza. Raha ny fomba fitentsika malagasy de hoe mamy ny miaina, fa mihoatra lavitra noho izany zay ambaran'ny mpanao salamo eto hoe mamy ny miaina rehefa miaraka amin'Andriamanitra isika. Mamy ny miaina raha matoky an'Andriamanitra, le Andriamanitra mahatoky isika, fa izy mihitsy no ahatanteraka izany, tahaka ny finoan'ny mpanao salamo manao hoe hampahafantatra ny lalanaina ianao, hampahafantatra ny lalan'ny fiainana ianao. Zany hoe Andriamanitra no ahatanteraka izany faniriny zany, havikisam-pifaliana no anatrehanao, fahavikisam-pifaliana, fahafinaretana, fahasambarana eo anilan'Andriamanitra lalandava tsy inona ny fiainany. Inona mo ny tsy hahafaly azy? Ary zany ambara amin'ny Salamo 7:20 zay fantatsika tsara, mampandra eo amin'ny ainy maitso izy, tondra eo moron-drano fialan-tsasatra izy. Ry havana malala, misy tokoa ny olona mieritreritra fa mangidy ny fiainana, de zany no veriberina, sarotra ny fiainana, manahirana ny miaina, totra ny tsy lasa tsony izy ty. Ary ny kristianina aza mety ho tratrany hoe roviana aina ary ny tonga ny tompo, fa maninona ny mbola misy zao fahoriany zao. Ry havana malala, andeha mbo raisina hoe ty finoan'ny mpanao salamo ty, mamy ny miaina eto ambonin'ny tany raha mbola velonaina ianao ka omen'Andriamanitra tombonandro, dia raisy ho fifaliana ho anao fa Andriamanitra dia miara-monina aminao, Andriamanitra dia miaro anao, ka mba iry tahaka ny mpanao salamo tompo, mbola betsaka ireo asa fanompona miandry aho, mbola betsaka ireo adidy tsy vitako amin'ny alalan'ny fitorianany filazantsara, ny fanabeazana ny ankolako sy ny taranako ho anao Andriamanitra, ka mba miotombonandro mba azoko mizara izany ho an'izy ireo, fa mahafinaritra miaina miaraka aminao Andriamanitra, mba tiako hiara ihany zany koa zay miaino azy miara-monina amiko. Amaranantsika zao toriteny zao rehefa nandeha ny tantaran'ny rain'ny fiangonana anankiray antsoina hoe Jean Chrysostome. Rain'ny fiangonana moa zany de ireo mpanompon'Andriamanitra zay nandimby ny apôstôly tamin'ny fitorianany filazantsara sy ny fitondrana ny fiangonana. Nampanatsony ny amperora antsoina hoe Arkadius izy tamin'ny fotoan'andro, satria anisan'ireo olona zay tsy nanaiky ny sitrapon'ny amperora, ka norahona ny amperora izy fa hiaran-tsazy raha toka tsy manaiky ny sitrapon'ny amperora. De namaly azy Jean Chrysostome tamin'izany fotoan'izany manao hoe tsy misy
azonao atao amiko na inona ry amperora. Hanky vare o ny amperora. Fa ianao moa no iza, tianao zany no horoajo hiala atao amin'ny fanjakana ka alefa mitoka-monina ny an-tany lavitra zay tsisy nininona, alefako any amin'ny dezera ianao ho faty any ianao. De hoy Jean Chrysostome manao hoe azonao atao tokoa zany, nefa tsarovy fa izao tontolo zao zay noharian'le Andriamanitra ivavahako, izany no trano fonenan'Andriamanitra ka naiza hanarinao aho de miaraka amin'Andriamanitra ny foana. Ohatran'ny be venanty Jean Chrysostome tio ny amperora, ondra izy. Noho izany ary, alaiky daholo ny fanananao sy ny harenanao rehetra, ka dia antra ianao, tsy anana nininona intsony ianao. Eny ho Jean Chrysostome, azonao atao zany, nefa ny Andriamanitra ivavahako, azy avokoa zay rehetra zao, any Jehova ny tany zay rehetra eo aminy. Miakatra ihany ny fahatezeran'ny amperora. Nandrahoana indray makandray izy, alefako any am-ponjany ianao e, ary tsy alefako any am-ponja fotsiny fa atoka-monina ianao. Ao ianao dia irery eo ianao, isolé ao ianao, confiné samy rery ao ianao. De hoy Jean Chrysostome namaly moramora manao hoe azonao atao zany amperora, fa izao mino fa ilay Jesosy Kristy zay efa nandresin'ny fahafatesana ka nitsangana tamin'ny maty, efa niseho tamin'ny apôstôly, dia afaka miditra ao amin'ny fonja ihany koa izy, ka mampahery ahy. Na de idinao aza ny fonja, Jesosy dia afaka mijoro eo anatrehako, ka iteny amiko tahaka ny nataon'ny apôstôly manao hoe fiadanana ho anao Jean Chrysostome. Tonga mifandrahonana faratapony amin'izay ny amperora satria efa tezitra mafy izy. Rehefa zany asa, ho vonoiky ho faty ianao, ka hono hanaraka ny sitrapoko sa tsy hanaraka? Mazava ho azy fa ny sitrapon'ny amperora dia ny vavahan'ny olona rehetra eo ambany fahefany amin'ny Andriamanitry ny ampira Romanina tamin'izany fotoana izany, hivavaka amin'ny sampy io, hanao fanatitra amin'ny sampy io. De hoy Jean Chrysostome manao hoe azonao atao tsara zany ry amperora, fa izao de milaza aminao fa na de ho faty azaho, ny fiainako de efa miafina ao amin'ny Kristy, ao amin'Andriamanitra. Afaka vonoanao ny tenako, fa ny fanahiko dia tsisy na inona azonao atao amiko, satria Andriamanitra tsy mivadika amiko, ny Andriamanitra zay ivavahako. Toa ny sinda teo ny fahatezeran'ny mpanjaka na ny amperora, fa indro nalefa ny nandeha Jean Chrysostome. Inona ny azo atao amin'ity mpanompon'Andriamanitra zay mahatoky an'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra zay matanjaka ara-pinoana ity? Tsisy azo atao. Ry havana malala, zany no tanjaky ny finoan'ny olona zay mahatoky an'Andriamanitra. Atao finoanao koa zany. Fa raha mbola sitrak'Andriamanitra na havelomanao, ka hitorinao ny filazantsara sy hijoroanao vavolombelona, omen'Andriamanitra tombonandro anao an'izany ianao, ary omeny tombonandro lava aza raha fanirianao zany, kanefa tsy ny tombonandro lava eto ambonin'ny tany ihany, fa ny mandrakizay anao koa dia azo ho antoka. Ry havana malala, zany ny fifaliana sy fahafinaretana ary fahasambarana ho atsika zay mahatoky an'Andriamanitra. Mahereza ry havako malala, homba anareo any amin'ny tompo, ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.
amin'ny vavaka fisaorana sy fangatahana isika ry havana. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanay masonao, misaotra anao zahay ny amin'ny teninao izay nomenao anay androany. Andriamanitra mahatokotoko ianao ka tsy mivadika amin'ny fanikenao. Ndreto izay olona nantsonao sy nyfidinao, hijoro vavolombelonao hitorony filazantsaranao, ampahirezinao ndray mba hatoky anao ary ho olona mahatoky ao anatrehanao hatramin'ny fahafatesana. Misaotra anao izay no ny fampahirizanao amin'ny alalan'ny teninao, engany izay rehetra mba hahazo hery sy toky ary antoka fa ny Andriamanitra dia Andriamanitra momba na isan'andro san'andro ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Mivavaka izay Tompo ho an'ny fiangonanao, ho an'ny kristianina rehetra na izay n'aiza toerana misy azy, ka miompo-po amin'ny alalan'izao fotoana izao ny angatahanay dia ny ampahirizanao azy amin'ny antsonao sy ny fijoroana vavolombelona izay anirahanao azy amin'ny sehatra samihafa. Mangataka ihany koa zahay ny anomezanao ny teny avy aminao mba azona mandresy lahatra izao tontolo izao hiverina aminao Andriamanitra. Mivavaka zahay ho an'ny dokotera sy ny mpitsabo rehetra maneran-tany, ireo mpikaroka samihafa, ny mpitondra fanjakana maneran-tany izay mitady ny vahaolana ho amin'ny fitsaboana izao tontolo izao. Misaotranao sahady zay ny amin'izay efa valim-bavaka omenao any amin'ny firenena samihafa. Ny angatahanay Tompo, izay rehetra avy aminao dia engany mbo ho tanteraka ahatotosa ny fanasitranana, fa izay tsy avy aminao kosa dia tsy ho tanteraka izany. Mametraka am-pelantananao izay ny fiainan'ireo marary rehetra ihany koa na izay n'aiza toerana misy azy. Tompo, atao fitsapany fa mamy ny miaino ny ilanao na dia ao anatin'izao fangirifiriny izao azy izy, dia ataovy matoky anao, ataovy miompi-piainana aminao ary dia ho fifaliana ho azy ny miaona aminao na dia ao anatin'ny aretina azy. Mivavaka izao amin'ny fianakavian'izy ireo izay mety miaino anatin'ny tebiteby, ampahirezo ihany koa. Matsiaro am-bavaka ireo manam-pahoriana rehetra izay maneran-tany, tsisy miafina aminao ao anatin'izany alahelo izany isam-pianakaviana, mampahireza azy amin'ny alalan'ny fanahy masina. Dia mametraka ao am-pelantananao ny fitohizan'izao herinandrona izao zahay, mametraka ao am-pelantananao ho an'izay izay tsy maintsy mandeha miasa, ao ihany koa ny mpianatra izay manao télétravail ankehitriny, mampahireza koa an'izy ireo. Dia taio Tompo, izao tontolo izao, taio ny tanorazanay any Madagasikara, ianao nampahery ny mpitondra vavahana rehetra izay mitory ny filazantsaranao marina, mampahery ihany koa ny fiangonanao, mampahery ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahasahiranana lalina. Dia mametraka ao am-pelantananao ny fiainanay tsiraray avy ary mivavakay, dia akambanay amin'ny anam-pianarin'i Jesosy anay manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, mamasinina ny anaranao, ho tonga any ny fanjakana, atao any ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay io izay hanina sahaza ao anay, ary mamelany helokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, aza mitondra anay ao amin'ny fakapanahy mba manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ry havana malala, milo lalantsika amin'izao tontolo izao ny Tompo ka manafatra antsika izy. Mahatoky Andriamanitra izay nahatonga ny fiantsonanareo hanananareo firaisana amin'ny zanany dia Jesosy Kristy tombontsika.
Andriamanitra mahatoky ny andriamanitsika. Isika koa dia tokony hahatoky eo anatrehany mandrakariva. Azony atokisana amin'ny fotoana rehetra satria niantso atsika izy. Mba hitory ny filazantsara, hijory vavolombelona ny amin'ny finoanan'ilay Jesosy Kristy izay efa nandresy ny fahafatesana ho tonga famonjena izao tontolo izao. Aokary hahatoky isika hatramin'ny fahafatesana. Aorianan'ny tsodrano, ifandray tanana isika hanao ny hira ny fankatiavana, hira 310 fitiavana rano velo. Ianareo any Tompo, ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo any Tompo, ka hiatra anareo. Anandratra ny tavany aminareo any Tompo, ka anome anareo fiadanana. Voninahitra ho an'Andriamanitra zanaka ary fanahy masina, izay hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fifaliana ka manompo ny Tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Amen.